maninona ianao e indao aloha miditra tsy amana tomobila fa maninona ianao fa maninona ianao e ohatra marary fampan'izany hoa za e sao dia tokony hoentina any amin'ny dokotera aloha ianao e ka tsy maninona efa mpahazo anka zao e fa mba miankaviako anao dia nanatitra nany aminay raha mety iany ary tsy maninona fa ateriko ianao fa tonga ny tomobila ny aminareo somary mbola ohatra mitsofoka kely izy fa apetraka aty ambonimbony ny tomobila mba ho ara fa ateriko hatrany ambavahady ianao e mahavariananao ty randria mieritrery tamin'ny fitiavatsika ary bakoly any famanino toviki tsy misy tanjony fa mahinona moa anao tsy mety manambady ahy voahery-taonany izay nafatesany vaky bakoly any tsy ny arinanao no tena tiavako anao e fa tena fitiavany fantatr' izany e Una randria fa inona ho any nampisaraka anao sy mivadinao e zavatra tsy misy dikany tsy tiany amanao koly fa inona mampihina an'izany somarina ihany aloha ny azy fa zaza mba miorooro raha nareo manendrika volary tifokeny amin'lohareo no dia mba fa zao ry bakoly azanazana amizana mizy ianao fa polisy na am'lo mpiasanao reo azy fa maninona folanareo mipiasa mpitondra taksi ako
Ny sivy sady mahentsika versement 5 alina isan-kerinandro sady tsy misy mitaraina fiara simba. Fa ianao tonga ny farany herinandro ny vola tsy feno 5 alina koa ny fiara lazainao fa simba. Roako ianao ry andry za tsy fetifetenao lavizao akory. Madama, tsy mametsy fety anao izany fa io fiara hoentiko mihitsy nefa simba foana. Dia izay ange tsy azoko ny versement anao foana e. Tsy tia lalan'izany aho e, fa raha mbola tsy miova ny fiasanao amin'ny herinandro ity dia miala ianao sofera tsy anasa betsaka. Vary fa amin'ilay toerana firirana angala efa ho avy any aho. Veriko fa adinona lesy ilay fotoana antsika. Tsy adiniko le tsy. Faran'ny herinandro ohatran'izao le tsy mba fanalana azy. Za ve le tsy nomenomenona amin'ny madama taona iray le ty. Raha mbola tsy feno ny versement amin'ny madama bakoly amin'ny faran'ny herinandro ity dia voboaka aho. Hero. Fa inona ny ity mahavariana ny lahy toa tsy miteny tsy mivolana. Tena miasa saina be le tsy. Finona no mampiasa saina ny lahy? Sa amin'ilay hoe rano madama bakoly rehefa tsy mahafehy versement amin'ny herin'ny androany? Izay le tsy ny voalohany. Inona moa le tsy ny asa tao koa raha roa madama bakoly tsy hitondra taksi eo amin'ny tsonina? Faharoa nisy sipana teriko teny Andoharano fotsy izay le tsy omaly. Fa manino izany sipa izany? Raiky pity amin'izay tovovavy izay le tsy ahy. Ndry, eve avy dady. Raha fangalatra dia lasako daholo ny entana tao. Soa ihany dada fa polisy. Fa zao tokoa ary dada. Nanofy aho alina. Fa inona ny nofinao?
nandro ny hoe a nisy azany jolazany no nitofiry ny dady dia zaho ny gogovony tomany be mihitsy nalahelo an'ilay jolahy. Mba hafa ndray zany nofinao zany very. Fa inona ny dikan'izany nofoko izany dady? Tsy mahafantatra ny dikan'izany aho. Fa hono tokoa. Aveza moa no? Avy niantsena. Aleo maro aloha hikaraka sakafo dia miara-misakafo sika sy dada. Tena mbola misy aleko very. Nandalo kely jirena fotsiny aho io. Io indray dada. Rehefa mba tsy miasa kely dia any amin'ny sipany any foana. Ohatran'ireny tsy misy reny mihitsy ny aho. Allô? Izy io? Zaho ihany ka. Ilay sofirana taxi nanatitra anao omaly. Nanahoana ianao? Inona vaovao? Mbola mamerina ny fisaorana anao ihany tamin'ny nanavotanao aho. Tsy misy fisaorana e. Vero a. Mba afaka mifanao fotoana aminao ve a? Pero nify. Zany izao mbola somary sahirana kely. Mbola tsy zao ka. Amin'ny fotoana mampalalaka anao. Tsy maninona ary e. Fa aleo amin'ny lahady izany. Dia atsoa fotsiny aho misabotsy hariva. Zay, eny ary e. Fa izy zany? Olona. Fa zao ry vero aho. Aoka ianao tsy laza amin'ny olona mifanerasera aminao. Fa komisera aho. Saropaty mantsy ny asan'ny polisy. Dia ahoana ny tokony aina ny tia? Tsy maintsy babiko ilay tsy nifony iny a. Entiko any amin'ny tontolo tena mahafinaritra izy a. Dia hanomana zavatra tena tsy ampoiziny a. Tsara lesa nisaraka tamin'ilay sipako. Fa ahoana ity? Lasa nanaraka ny zalahy be vola e. Ka tia lala ve ny anam-bola be? Ela vely tia manany ihany. Zany ve ka nontaniana. Tsy manany any an'la zany letsy a. Efa misy fika hitako izay letsy ihany a. Tena mampanam-bola be a. Sady fika tsarotra ilay izy. Fa mila saina vonona sy fahasahiana fotsiny. Dia ahoana? Miaraka amiko lasa ahoana? Sa ela mbola hifikitra amin'ny fitondrana taxi eo Madame Bakoly io? Fa inona nefa izany fikan'lahy zany? Mampanam-bola tokoa ve? Fa tena vitako tsara daholo lesy nitetika rehetra. Miandry ny fotoana hanatanterahana azy izy. Dia ahoana vonona vela aloha e. Ka zavaao tsara amiko aloha rangahy. Amin'ny herinandro izy azavaiko tsara milahy. Rehefa mijery ny akanjo tontolo dia izao aho Dia maninona? dia mahatsapa hoe misy ilay nahary ary mahery izy. Marina izany.
Tianao ve ny toerana nitondrako anao? Tena tiako ka. Sady tsy naposiko hoe toerana mahafinaritra sady tsara be ohatr'izao no mitondranao ahy. Izany? Sady mangingina tsara mihitsy. Vero aiza ny tena misy ny fahasambarana? Aiza ho a! Iandry aza mitady ny hasambarana eto ambonin'ity tany ity fa tsy misy an'izany. Fitiavan-tena setraketraka, sotasota, fahoriana sy fijaliana. Izany no eto. Iandry sasapoana izay mikatsaka ny hasambarana eto ambonin'ity tany ity. Za nefa mahatsapa fahasambarana amin'izao ora sy fotoana izao. Lazaiko anao nefa fa mandalo ihany izao hasambarana izao. Fa raha ala ihany dia hiady saina sy tebiteby ianao. Tsy azoko ny tianao lazaina. Ho azonao ihany izy afaka fotoana fohy. Bakoly a! Bakoly! Eve ato ianao e. Angatsy hoe ary vavaka sy ary sakafo amin'ny very zanaka ao ianao androany. Hoy izy raha tsy ao. Fanakaiza amin'ity lahady maraina ao ny zanako vaviko misery randria. Ino aho fa lasa nampiaraka iny. Azay misy malasa saina iny. Inona nampiasa sainanao amin'izany e? Tanorana iny e. Zoany ny ananao olon-tiana. Manontany tena hoe inandray ny fahoriana ho hitany amin'izay tovolahy miaraka amin'izay. Tsy azoko. Jaly ara-pitiavana foana izy zanako iny ry Bakoly a. Efa dimy izay tovolahy miaraka taminy. Nefa tsy misy nahita ny hasambarana fa namitaka azy foana. Tamin'ilay tsy fahafarany izay aza, saika namono tena mihitsy Vero. Hay efa manambady dia olona saika hakavady azy. Herinay tonga avy an'ilay tovovavy vadin'ilay tovolahy tao an-trano fa hoe mpangalabadin'olona hono. Sao dia ninandraingany ny tranga. Raha azoko natao nandraha raha tsy dia nataoko izany. Izay dia efa mijanona rehefa be any ianao a. Velona tantara izy. No. Tsy haiko hoe inona nanosika anaiky ny fotoana nomenao androany. Raha ny tena marina mantsy a, dia tokony ary vavaka sy ary sakafo amin'ny dadanay androany. Fa hono a, nandritra izay fotoana niarahantsika izay a, dia ny dadanao foana ny resahanao. Fa aiza ny mamanareo? Efa nisaraka mamanay sy dadanay dia sisy dadanay no miara-mipetraka. Ay ve? Vero a, ndao amin'izay tsika hisakafo. Aisika ny sakafo? Any amin'ilay toerana efa voahomana ho antsika. Ndao ary. Fa ianao ny Bakoly tokony tazona ihany ianao a. Fa ahoana? Na dia jerena hoe tsotsotra aza ny fomafena anao a. Izy amin'ireo mpiasa anareo tsy malala fa bivoly ianao. Fa inona aloha no tianao misery randria atongavana?
hitanao ihany fa betsaka zao ny asan'ny jolay ary mpanambola tonao zao ny tena nasipatra. eny re commissaire Naposika. Tao ary. Petrapetrary ianao raha matokely vero. Tsy nanahirana be ve nanomana an'izao? Tena nanahirana be mihitsy. Fa tsy maintsy nataoko zao.
Tena leo lehilahy firy izay nitory fity tamiko. Nampanantena fiainana mahafinaritra toa anao izany daholo. Nefa inona? Fitaka sy naingana nasery ny fitiavana natolotra azy. Leo tsy te ity intsony Leo fitaka sy ny fampanantenana pôkaty Tsy aza manantona ianao. Dia mino ve ianao fa tsy hamitaka anao tsotra izany mpanjana? Zary ve tsy te hitanao mofo ara-pitiavana intsony aho. Tena mila ho tapaka mihitsy ny lalan-drako mahita anao mijaly. Vao aingana anao saika hamono tena no fitaka nataony Jaona anao. Dada, Leo mitia. Leo mivoavitaka ndeha anao masera. Kanefa vero ianao nge mivavavy tokako e. Karaha anao masera ianao dia tsy anaty ranaka zany. Fa ngamo ianao ry dada tsy manana ny sipanao mbola afaka manambady ianao afaka miteraka. Zany tsy mba manan-katenaina fa ianao raiko isan-kalahady ianao vao mba hitako fa varinana amin'ny asanao sy any amin'ny sipanao any. Ny reniko efa manana ny fiainana miaraka amin'ny vadiny. Zany tsy mba manana anjara masoandro amin'ny resaka fitiavana. Ahoana ke? Tsy adinoko ka. Avy aho. Ndihana fa sasa miandry ny olo tianao. Aleo isentsena samy rery ny fiainako eto. Tsy irery ianao fa eo anilanao foana. Inona raha koa fa tsy mitaka ianao ary ahoana ny nofo fa marina voalazanao.
Vero? Leandry, fa maninona ty ianao? Fa maninona ianao ny hamono tena? Apetrao iny. Aleoko maty e. Kivy a. Fina mahakivy anao? Leo ae. Leo amin'ny fiainako a. Aleoko maty e. Aza manantona eo ianao e. Rehefa mba mitia, voafitaka foana. Zaho tsy mba manana aretam-po amiko. Izarako ny alahelo. Tazany sy neny efa saraka. Nenona fohy tanteraka. Tata varinana amin'ny asa sy ny sipany. Izao hoe aza malahelo fa tia vonona ny ho namanao. Ary mbola averiko foana fa tiako ianao. Fa ahoana moninoko an'izany? Ahoana moninoko fa tsy hamitaka sy ampitondra fahoriana ianao e. Ndana ianao mandeha any fa sao dia voaroroy amin'ny fahafatesako izy. Ndana moa mandeha any a. Tsy maintsy hamono tena ihany ianao a. Dia izany ho ilaza fanamono anao. Za hidy any am-ponja. Ianao ilevina any am-pasana. Zay ve ny tianao sa amin'ny fiainana mahafinaritra miaraka amiko? Lasa ho ianao mandeha any a. Lasa ianao mandeha any. Lasa ho ianao mandeha any a. Ndana mandeha any ianao. Tsy handeha! Oka. Mbola averiko foana fa tiako be ianao. Tsy hamitaka anao izany a. Zany very andry. Marina ve zany?